anareo roa vavy zanako ireto aho. Valin-teny tsotra fotsiny ny angatahako aminareo. Hanaraka anay amin'ny fivavahana amin'ny razana sa tsy hanaraka? Valio aho! Zay mihitsy ry dada a! Ataovy! Mangina eo ry lesolo a! Eo dia mampirisika an'i dadany fotsiny. Heno a! Zay kosa aloha ry dada raha hoe mbola hanaraka anareo amin'ny fivavahana amin'ny razana izany dia zay fa tsy amin'izany intsony mihitsy izao. Zay ny valin-teninareo. Miomàna ary, ariko tsy ho zanako intsony nareo, ein ataovy, ameko an'ilay solo daholo ny fananany. Eh eh eh! Mitahy ahy tokoa marina ry razana. Avo ny takatra ny lanitra ka tsy takako. Ahy daholo izany ny tanimbary, ny omby sarety, ny ala-tsapin, ny kininina, ary inona koa? Ny taxi-bus mankany an-tanàna. Vita hatreo ny aminareo, diso ny lova anjaranareo, na omby sarety na tanimbary na kininina. Fa izay ny lalàna e, ety an-tanàna hoa, ataovy arahaba manomboka anio Rafahantra. Nefa raha miova hevitra, tsy maninona raisiko ihany raha hanaraka anay amin'ny fivavahana amin'ny razana. Zany anie tsy maninona e, raha hoe sady mivavaka dia ho tahin'Andriamanitra sy ny razana. Ka ahoana? Hiova hevitra sa tsy hiova hevitra? Averina ela izany ko. Ein raha miova hevitra dia tsy voamiko ao anatin'ny bokim-pianakaviana ny anarana. Ka ahoana? Hiova hevitra sa tsy hiova hevitra? Aa zay tsy miova hevitra zany tsony zay ry dada aa. Aa zay mihitsy tazomy ny hevitrareo. Dia tazominay koa ny hevitray. N'iza n'iza hisakana, n'iza n'iza hitsivalana, tsy atao mampihemotra anay izany ry havana. Natao etsy an-dova, efa miandry ny anjaranay, lova navelan'ny Ray ho anay any an-danitra. Rambokom-pianakaviana, ny anaranay Ngomi, zahay tsy manahy amin'izany ary ravana ô. Fandroso hatrany e, ary tsy hitomany fa ny anaranay dia voasoratra any an-danitra. Sa ahoana? Ary ilay kiala bory volo ity mihitsy no tena miseho mafy loha amin'ny tanàna eto a! Amin'izay koa ny ahy dia manaraka efa fotsiny tsisy azo damosina. Ataovy anenenanareo io a! Asaiko hanangaran'i bebe Mathilde nareo fa ataovy. Andraso mihitsy rangaha antsoiko izy a! Hein? O ry bebe Mathilde a! Mino zava-mahidy ianao, tongava re dia faizo kely reto zafikelinao. Ampihorohoroy hoa, ary darodaroy hoa, raha mbola tsy fay dia meno kibay dia kendakendao. Oh ry bebe Mathilde a! Bebe Mathilde ô! Aiza ianao e? Matory angamba izy izay, fa raha tsy izany dia asa fotsiny ny nahazo anareo roa. Ah, ary Dada, izao no lazain'ny Tenin'Andriamanitra, Fa ny maty kosa tsy mahalala na inona na inona, ary tsy manana anjara intsony amin'ny, tsy manana anjara intsony amin'izay atao ety ambany masoandro izy. Mpitoriteny toko fahenina andininy fahadimy sy toko te Mpitoriteny toko fahasivy andininy fahadimy sy fahenina. Ary ohatran'ny marina tokoa marina izany lahy satria Tena marina. Raha naka aina natory indray andro izay Nanonofy an'i Bebe Mathilde sy Ikakilahy ô. Nanome vola be aman'hetsiny sy an-tapitria. Nony taitra tsy vola teo fa papizenika e. Vola vita ka hatramin'izay. I Satana no naka ny endrik'i Bebe anay. Noho izany. Jesosy Tompo no entiny mampitony ahy. Izy no lalana ho any amin'ny mandrakizay. Ity ary Tompo miangavy sy mba mitalaho. Ny heloko vita rehetra re avelao. Tena marina mihitsy lesy zany lesy sola, faly be aho. Ain, nandray an'i Tompo tsika. Ain, misaotra an'i Tompo a. Zao rangaha no mety atao rangaha. Andao asiantsika hira gasy kely a, fiderana ny Tompo a. Eh, mety mihitsy izay ka. Ray, roa, telo, efatra. Asa nataon'ny fiderana ho any an-danitra any, asa nataon'ny hosana any ambony any, fa nalefa miteny ny Tompo nataon'ny raha tao mampandre tsara ny miteny, tsara mankalaza, ny voninahitra ho anao Ray asandratra mandrakizay. Ahoana velona Andriamandeha? Ray, roa, telo, efatra. Asa nataon'ny fiderana ho any an-danitra any, asa nataon'ny hosana ho any ambony any, fa nalefa miteny ny Tompo tanàna itony, natao mampandre tsara ny miteny, tsara mankalaza, ny voninahitra ho anao Ray mahasandratra mandrakizay, tsara ny miteny, tsara mankalaza, ny voninahitra ho anao Ray mahasandratra mandrakizay. Misaotra tompoko. Ah, ho antsika, niova hevitra Dada zany, niova hevitra Dada, tsy manaraka amin'ny fivavahana amin'ny razana intsony, ka tiako averina ilay tenin'Andriamanitra izay nataon'ilay zanako vavy teo manao hoe, Fa ny maty Maty kosa kosa tsy mahalala na inona na inona sady tsy manana anjara intsony mandrakizay amin'izay atao ety ambany masoandro izy. Mpitoriteny toko fahasivy andininy fahadimy sy fahaenina. Misaotra tompoko.